Raha izay ny an'ny Ligue Nalamanga dia ivadika eo amin'ny fédération kosa indray tsika satria dia ho tanterahana ny 20 Desambra izao ny fifidianana izay filohan'ny Malagasy rugby zany ka kandida efatra no hifaninana amin'izany ny fandimbona metraka any antota taratasiny tetsy amin'ny fédération Akorondrano izy efatra amin'ny rahalareto ka ho resahantsika voalohany ary amin'ny ity hariva ity ny kandida Feno Asina Rakotomalala izay filohan'ny Ligue Nalamanga teo aloha. Ny mahakasika ny hoe firotsahako manokana aloha zany dia tsy dia tokony ahagaga ny maro satria efa tao anatin'ny tontolo foana ny tenako ary fantatra hoe président Ligue Nalamanga be dia be ny asa fampandrosoana natao teto amin'ny Ligue Nalamanga teo amin'ny tontolon'ny lavalava dia mahita ny tenako hoe miandry ihany koa nefa ny Madagasikara manana didy sy andraikitra ngeza be ny tenako ao anatin'izay satria mitaky olona manana fahasahiana sy sa mijoro amin'izay hoe fampandrosoana izay tokoa ny rugby malagasy ka isaroko an'Andriamanitra ngeza be satria anisany nanolo-tsaina avy amin'Andriamanitra zany nahafahako nanao an'izay hoe hirotsaka anatin'izay candidat ho isan'ny mpifanina anatin'izay ho filohan'ny fédération malagasy ny rugby na ny malagasy rugby zay ny tenako be dia be hoy ny asa mbola miandry zany atao anatin'ny fampandrosoana rugby ary vonina zany tenanay hitondra an'izay fampandrosoana izay tahaka ny natao teto Analamanga somary ngezangeza kokoa ny asa miandry an'ny rugby malagasy satria tsy nijanona ny fampandrosoana mety toerana ihany fa mijery ny resaka international ihany koa tsika zany hoe Madagasikara hoentinay izy amin'ny taona maromaro zany hoe afaka ny ao anatin'ny fandaran'asa moa zany misy ny tetikasa maro fa ny tena tanjona ngeza be izay hotratrarina dia hoe Madagasikara afaka miparticiper ao anatin'ny mondial zay zavatra nefa tsy moramora manatratra an'izay fa misy hiesaka be dia be ataon'ny tsirairay ao anatin'izay ary indrindra ny fandraisana anjaran'ny ekiparitra eraky Madagasikara fa tsy hoe rugby any Analamanga ihany no rugby eto Madagasikara dia manana anjara toerana sy fampandrosoana ngeza be zany ny fédération ny rugby malagasy amin'izay fampandrosoana ny rugby any amin'ny faritra izay manomboka hatreto satria heverinay fa zava-dehibe zany ary anisan'izany hoe tokony hananany ligue-paritra rehetrarehetra ny infrastructure mba ahafahan'ny mpilalao milalao anatin'izany mitovy amin'ny eto Analamanga. Eto Analamanga moa irahantsika mahita fa mbola tsy ampy ny infrastructure fa hiezahana ihany koa ny amahan'ny olana maromaro izay fantatsika amin'izao fotoana izao.